Iary vavaka isika rehetra. Saotranao zahay Jesosy fa manana anarana atao hoe Jesosy ianao, ary ny anarana tsy natao hiantsonanao ihany fa natao namaritra ny asanao, natao ampiseho ny maha ianao ka raha manonona hoe Jesosy izahay dia sady milaza manana Andriamanitra no manana mpamonjy, ary zany no isaorana ianao. Ary ao anatin'ny firafetan'ny teny hoe Andriamanitra sy mpamonjy dia ny famondram-po no mandrafitra azy ireo. Ary mbola izany koa no idiranay ny anaranao, fa ny famondram-po aminao tsy fihetsem-po fa le toe-ponao matanjaka ara-pitiavana no afindranao aminay. Le toe-ponao mamela heloka no indro fa apetrakao ao anatin'ny fiainanay, ka ampianarinao anay manao hoe mamela ny helokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay. Ary mangataka anao Jesosy, avia miesa mandrafeta, fa ianao dia nanomboka tamin'ny nanovanao ny fiainanao vo afaka namonjy anay. Ary izahay kosa dia vonjenao mba hovanao ny fiainanay. Dia tanteraho aminay zany Tompo, mamela ny helokay ary mamindrafo aminay, mpanota tokoa zahay. Mamindrafo ary mamela ny heloky ny firenenay sy ny mpitondra azy. Mamindrafo ary mamela ny heloky ny fiangonana miantso anao Tompo sy Kristy, indrindra ny fiangonana Loterana Malagasy sy ny mpitarika azy. Ary mangataka anao mamindrafo ary mamela ny heloky ny atokana rehetra, ny mpanokana rehetra. Tompo, nanaiky nanovan'ny tenanao ianao mba hamonjy anay, dia mamonjy anay ary manovany tenanay. Amin'ny anaranao ry Jesosy Kristy avy any Nazareta no angatana ian'izany. Amen. Fampianarana soratra masina no anjarantsika amin'izao fotoan'izao ry havana. Zany hoe ny tokony natao tamin'ny folakandro no ataontsika amin'izao marain'izao. Ny lohatenintsika dia ny hoe ny famondram-pon'i Jehova dia sady mamonjy no manova ny fiainan'izay miankina aminy. Averiko indray mandeha, ny famondram-pon'i Jehova dia sady mamonjy no manova ny fiainan'izay miankina aminy. Ary zany dia nakinina amin'ny Isaia 1:7, ny 4:10 ka hatramin'ny 9:10. Isaia 1:7, ny 4:10 ka hatramin'ny 9:10. Ipetraka ihany tsika fa izao tsy zarery no mamaky azy fa isika rehetra. Ary ataoko fa fifoazana tsika rehetra manana baiboly daholo. Fa zay fifoazana miditra ato tsy manana baiboly dia mampametraka fanontaniana ihany. Isaia 1:7, ny 4:10 ka hatramin'ny 9:10. Dia rehefa miteny amin'ny anaran'i Jesosy dia miara amin'ny redona antsika rehetra mamaky. Amin'ny anaran'i Jesosy, aza matahotra ianao ry Jakoba kankana, dia nareo ry Israely olombitsy. Zaho no hamonjy anao hoy Jehova, ary ny ray masin'i Israely no mpanavitra anao. Indro ataoko dia fivaovao, misy nify maranitra ianao. Ivelany tendrombohitra ianao ka hanorotoro azy ho vovoka, ary ianao ny avoana ho tahaka ny akofo.
Ikororoka azy ianao ka ho mpamin'ny rivotra izy, ary nitafy io drivotra anely azy. Fa ianao kosa dia ravoravo amin'i Jehova, ary ny ray mason'i Israely no reharehanao. Amen. Misy teny amin'io teny io izay tena mampieritreritra fatratra. Fa araka ny fampianarana izay hojerentsika dia hoe Andriamanitra dia sady mamonjy no manova ny fiainan'izay miankina aminy. Alohany anaovan'Andriamanitra an'izany anefa dia izao navadiny i fomba fiteny io, fa Andriamanitra aloha nanova ny tenany, zay vao mamonjy antsika. Ary rehefa mamonjy antsika izy dia manova ny tenantsika. Ambara ao amin'ny tenin'Andriamanitra fa Andriamanitra dia fanahy. Ary Jesosy mihitsy aza nitendana hoe fa zay manompo an'Andriamanitra dia manompo azy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Zany Andriamanitra fanahy zany anefa mba hahafahany mamonjy antsika ao anatin'ny toerana izay misy antsika, dia tsy mety izy raha mijanona amin'izany hoe fanahy izany. Fa indro izy tanteraka raha baky teny, ny teny amin'ny Jaona toko 1 manao hoe ary ny teny dia tonga nofo. Ary indro ilay zanak'Andriamanitra dia tonga nofo. Ilay Andriamanitra dia tonga mitafy nofo. Nanova ny tenany tanteraka izy. Tsy hoe niala amin'ny fahamasinany izy, na niala tamin'ny fahamarinany, na niala tamin'ny fahadiovany, fa izao niala tamin'izy tsy hita maso izy ho tonga maso, ho tonga hita maso. Ary niala tamin'ny toerany manerinerina izy mba hidina faran'izay ambany. Ary ny mampitohy an'ireo maninona izy no manova ny tenany mba hahafahany mamonjy, satria ny fony amin'Andriamanitra fitiavana azy, amin'Andriamanitra te hamonjy azy. Io fony io no tiany afindra ato anatin'ny fiainantsika. Ka le teny hoe mamindra fo aminay, tsy hoe manana fiantrananay, na hoe manana fiantsepo izay mba metimety aminao, ahafahanao mifanerasera aminay. Fa izao mihitsy Andriamanitra dia fitiavana. Ary izay fon'Andriamanitra fitiavana izay no asehony ary indrindra afindrany ato anaty tsika. Ka tany amin'ny tsy hita maso izy no tonga eo amin'ny hita maso. Tany amin'ny toerana tsy misy nofo izy no tonga amin'ny toerana misy nofo. Ary natera behivavy le Andriamanitra nahary izao tontolo izao no indro fa ateraky ny vehivavy. Ary le Andriamanitra zay hitatsika fa manana zavatra rehetra rentsika tamin'ny vaky teniny fa mety ho noana zany Andriamanitra izany. Ary zay rehetra rehetra izay ny antony dia ny famonjenantsika. Ary mbola mihoatra n'izany ary fa Jesosy dia ny teny nanao hoe zay mino ahy na dia maty azy dia ho velony indray. Ary zay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay, dikan'izay fiainana izy. Kanefa rehefa hamindra ilay fony ho amintsika izy dia fiainana mety maty. Fiainana mety maty. Ary miprofony no fantsena tao amin'ny azo fijaliana izy, tsy hoe fampisehoan-kery ka aleo ahidina amin'ny fahalemena farany ambany mba hisontra amin'ny toerana farany ambony amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Fa izao maty ho antsika izy ary nitsangana ho fanamarinana antsika. Izay tsy mety misy raha fanahy fotsiny tany ihany izy, fa izy tonga nofo
tonga ray tahaka antsika no nahatanteraka zany rehetrarehetra izany. Ary tsy vita hoe mipetraka amin'izay ihany izy, fa mbola eo tanakavanan'Andriamanitra ary mivavaka ho antsika, mifona ho antsika. Tsapanao moa izany, ny solo eloka antsika tombon'ny azo fijaliana, nitsangana ho antsika ho fanamarinana antsika. Ary izy ny teniny hoe tsy misy fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Raha itsika ny teo amin'ny toerany dia mety ny tenitsika nanao hoe efa mba nanao aho, nilaozako ny lanitra, tonga zanaky ny mpandrafitra aho, nanasitrana aho, nanome sakafo aho, misolo eloka aho, mamela eloka aho, ary mbola mivavaka ihany aho ho azy. Angamba hoy tsika hoe efa mba nanao izay vitako aho. Fa Jesosy tsy mba manao teny hoe efa nanao izay vitako aho. Eo amin'ny fitiavany olombelona, na inona na ina tenenany olona anankiray, hanambady olona anankiray hoe tena tiako ianao. Ao amin'ny dictionnaire-ny tribonaly misy hoe divorce. Zany hoe ilay fitiavana tena matanjaka, misy lalany voany amin'io dia ny divorce. Fa amin'ny dictionnaire-ny Jesosy tsy misy izay, tsy misy ny teny hoe divorce, satria izy dia tena tia ary tena hamonjy, ary ny antony nanovan'ny tenany dia mba hahafahany mamonjy anao, ary ny hahafahany hamonjy anao dia ny mba hanovany anao. Tsy tena mifatotra reo eo aminy, ary tena mamatotra antsika koa izay. Inona ary ilay fon'Andriamanitra teny hoe fitiavana tiany hafindra amintsika? Fo mivelatra ho an'ny hafa, tanana mikarakara ny hafa. Vakio ny filazany tsara ray manontolo. Fa raha misy marary ao dia miteny izy na mikasika izy hanasitrana an'iny. Misy nona eo dia natolotra azy mofodimy sy ny hazan-drano no zarainy dia indro fa mahavoky ny olo-maro. Nisy maty teo dia noraisy ny tanany zanakavaviny Jairo, izay maty dia natsangany tamin'ny fahafatesana. Notendreny ny tranopaty, ny trano vorona izay nisy zanakavaviny, ny zanakalain'ilay mpitondra tena dia nivoaka tao ny maty. Ny azy, ny fony mivelatra makany amin'ny hafa, ary ny tanany natao anasoavana ny hafa. Ary raha mandeha izy, tsy mandeha mba hitady ny azy, ny tenany, fa mandeha mba hitady ny asoa ny hafa. Ireo fagagana sy fanasitranana rehetra, zavatra maro nataon'i Jesosy ireo, dia rentsika teto tsara ny toro-teny tam'maly hoe Bartimeo jamba. Nandeha izy teo moron-dalana, Bartimeo jamba ny antso hoe ry Jesosy zanaky Davido, mamindrafo amiko. Tsy kisendrasendra ny nandehanany eo, fa misy mitady fahasoavana eo dia mandeha eo izy. Tahaka an'izany koa ilay boka Folonahy, ny antso hoe ry Jesosy zanaky Davido, mamindrafo aminay. Tsy kisendrasendra nandalovany tamin'ireo boka Folonahy reo, fa teo reo nitady famonjena dia nandalo teo izy. Ary tsy izany tsy tantara taloha, fa tantara ankehitriny. Miteny ny tenin'Andriamanitra hoe mitadiavany Jehova dia hita azy ianao. Fa Jehova amin'ny alalan'i Jesosy no tena nitady anao ka nahitanao mialoha. Izany no nambaran'ny tenin'Andriamanitra tia asika, satria izy tiantsika teo aloha. Ary izay fitiavan'Andriamanitra mitady antsika izay mihitsy ilay fo tena tia mivelatra sy mitoky ary mitady antsika eo aminy. Misy fanoharana nataon'i Jesosy, ilay zanakadala, ary diso ny fahazahoantsika ny hoe
ny nataon'Andriamanitra dia mitovy amin'ny nataon'ilay ray. Diso zay. Jereo tsara ny tantaran'ilay zanaka dala. Indro ilay zanaka indro lehilahy anankiray nanan-janaka roa dia ny lamatoa sy ny faralahy. Ary satria farany izy dia mianta. Dia mioany anjara fananako. Dia nomendray azy ny anjara fananany. Dia hoy ny filazantsara, nentiny iny ary nolaniny tamin'ny fanaranam-po adala. Tany izy. Tany izy. Ary rehefa tany izy, ina no mitranga? Tonga ny mosary. Lany ny volany, laozany namana izy. Ny efarany ny andro kisoa. Dia ny hinana ny sakafo kisoa. Eo izy no mahatsiaro nanao hoe raha mba tany amin'ny raiko aho, tsy mba tahaka an'izao ny mahazo azy. Dia indro izy niverina. Fitiavana ny rainy ve ny niverenany? Tsia. Fahatserovana ny hafanampon'ny rainy manorokoroka azy ve ny niverenany? Tsia. Fa izao no ataony, raha tany amin'ny raiko aho tsy nihinana ny kisoa, ny kibony no niverenany. Zany marina, fa kiondray mandeha ny filazantsara, ny kibony no niverenany. Fatsy ny fitiavany any rainy. Fatsy ny fitiavany any rainy. Zay aloha ny anankiray. Faharoa, le rainy faralaty. Ny farany amin'ny zanaka mitovy amin'ny tokana amin'ny zanaka. Ny faralahy mitovy amin'ny hoe lahy tokana. Ny faravavy mitody hoe vavy tokana. Maro amintsika ny ray aman-dreny mety mahatsiaro izany. Zany hoe tena lara-pahamehana zany farany zany. Zany no izy, lara-pahamehana. Fina nataon'ilay ray, tsy mba lara-pahamehana aminy ny faralahy. Le tena tiany. Milaza izy fa tiany io, fa tsy ny tena fitiavana. Fa fananana very no miverina. Zany no izy. Ary zay no nambarany, ty zanako ty very ka hita indray. Fananana very no miverina. Zany no marina. Ahoana ny hitany hoe ny fananana very no miverina? Isa maraina izy mivoaka dia mitsatoka eo mbavahady, fa tsy ny oatra ny vavahady. Eo izy ny andry. Raha vina ny verina, eo izy ny andry. Fananana very no miverina. Rehefa tafaverina rehefa faralahy, dia nanoroka azy izy, nanao feto azy izy. Zavatra roa mifandiso nisy teo. Ny faralahy dia indro fa ho voky satria sakafo be ny natao. Zay ny verenany. Ny ray mpianakaviana faly satria fananana tsy eo no hita indray. Ka zay ny mahafaly azy. Ary ny lamatoa tsy niraharaha mihitsy ny faralahy, tsy naniraharaha mihitsy ny rainy. Fa rehefa nahita ny rainy karakara ny faralahy, dia hoy ny lamatoa, nahoana io no andaninao vola? Za teto ihany, nefa tsy mba nahazo ninina taminao. Fitiavana telo mifandiso. Ny anankiray fitiavana kibony, ny anankiray fitiavana fananana, ny anankiray fitiavan-tena. Zay ny zavatra eo. Ka dinio, tsy izay mihitsy no fitiavan'Andriamanitra. Tsy izay mihitsy ny fomba hitadiavan'Andriamanitra anao, ka hoe misy zavatra miatra aminao, dia miverina ianao, dia ilay zavatra miatra aminao iny no tadiavinao ho azo. Dia hoy ianao hoe mamonjy Andriamanitra, na tian'Andriamanitra aho. Tsy izay. Fa ny fanoharana izay nataon'i Jesosy, nataon'i Jesosy ty lazana mihitsy, ny atao hoe ny atsimo sy ny avaratra amin'ny ataony. Ny atsimo, le tantara teo fanoharana nateo. Ka diso anao raha miteny hoe ino ny fitiavan'Andriamanitra? Tsia. Fa ny avaratra izay nataony dia ahoana? Indro ilay rainao sy ny raiko. Ny rainao
sy ny raiko dia tsy nijanona fotsiny tazana eo am-bavahady fa Mahandriamanitra azy mahita antsika rehetra izy manara-maso antsika tsirairay avy izy ary manana le zanany lahy tokana izy atao amin'ny Paoly hoe lahy matoa io ny lahy matoa tsy mba nijana tao anatin'ny tranony rainy ny andro niverenany ny zandriny fa le lahy matoa mihitsy ny nandeha nitady ianao sy nitady ahy hitanao le fifanoherana ny lahy matoa an'le ray mpianakaviana nijanona trano tsy nirarany zandriny fa ny lahy matoa anao amin'ny alalan'Andriamanitra raintsika le zokontsika tsy nijanona tan-tranony rainy fa nialan'ny tranony rainy nitady antsika zay ny hoy izy tena nitady antsika ka tsy nianohoanana no iverenantsika any amin'ny ray fa le zanaka le lahy matoa no nahita antsika ary namerina antsika eo amin'ny ray ny lahy matoa to amin'ity tantara fanoarana taon Jesosy ty tsy nafininina ho an'le zandriny mba hamerina azy ao amin'ny rainy fa le lahy matoa eo amin'ny Jehovah Andriamanitra ray nahafoy ny lanitra mato anao sy nitsangana ho anao mba hafahana mamerina anao ary ianao tsy nahita ny lalana iverenana any fa izy no ny teny hoe izao no lalana izao no fahamarinana izao no fiainana mba hafahanao miverina makany hitanao amin'izay fahamarinan'ny teny Jesosy manao hoe fa le zanak'olona tsy tonga mba ho topoina fa ny anompo satria raha mangetaheta fitiavana ianao raha mangetaheta zany fon'Andriamanitra tena tianao zany ianao dia zao no tokony ho fantatrao Jesosy no nanaiky nidina faran'izay ambany indrindra ahafahanao miverina eo aminy ary le teny hoe tonga nofo dia zao ny fon'Andriamanitra ray tonga nofo ao amin'i Jesosy Kristy tompo ary izay indrindra no mahavonjy antsika azontsika tsara zay natao hoe Andriamanitra nanaovany tenany mba hahafahany mamonjy anao zao nambarako anao na inona fitiavan'ny olona ambony anankiray anao ohatra président république ministre na premier ministre na inona fitiavany anao samba hiteny mihitsy izy manao hoe hiala président hiala premier ministre hiala ministre ka andeha andray angady miaraka aminao tsy misy zany fanomezana ny ataony voaraina ny fanomezana mody any an-tranony izy fa Jesosy tsy zany natao fa ny tenany nomeny ary tsy nody any an-tranony izy fa eo akaikinao mandrakariva zao no nataony izao mpiandro indro tsara ary mpiandro indro tsara eo akaiky ny ondro ny mandrakariva zany nataon'Andriamanitra ho anao dia miditra amin'le texte atsika zao nambaraka ry Jakoba kankana dia amin'ny andininy manaraka hoe indro ataoko kodia vy vaovao ianao hitanao ndremizay ary hoe hanova izy kankana zay nanoarany azy kankana Jakoba aloha dia hoe fifidianana nofidian'Andriamanitra isika matoa tonga batisa nantsoin'Andriamanitra tsika ary nofidiny zay no anatin'ny teny hoe Jakoba navahan'Andriamanitra tamin'ny Esau Jakoba ary zay nitiavan'Andriamanitra anao Jakoba nefa fantany kankana
fantatrao moa zany kankana izany fantatsika loatra zany tajatsika fa zany kankana izany dia zao no ataony tsy afaka miaro tena fa tonga ny vorona mitsaingoka azy tonga ny akoho mitsaingoka azy tonga ny olona maka azy atao eny mifintana tsy mana tongotra tsy mana tanana tsy manana ninina sarintsika mpanota eo anatrehan'ny famonjena nefa koa sarintsika mpanota eo anatrehan'ny devoly fa eo anatrehan'ny devoly dia izao tsy mafaka mamaly isika na mandresy azy fa ny devoly dia fetsy ny devoly riavana tsy maka fanahy anao amin'ny karazam-pahotana tsy manaitra anao fa amin'ny karazam-pahotana manaitra anao ino no angalany fanahy anao ary ino no anamarinany tena ao aminao ary ny fampianarantsika matetika dia mitondra antsika amin'izany lalana izany toriteny reko tamin'ny fotoam-pifoazana andray mandeha dia izao tsy mampanina izay fahotana sosialy ataonao fa rehefa mino anao dia voavonjy pastora ny toriteny izany ary manana toerana eo amin'ny fiangonana izy pastora ny tenako dia asiako mafy ny tenako mangana hoy mpitoroteny teo aloha dikan'izany dia zao na inona ny inona toetrako na inona ny inona fombako rehefa mino aho dia ampy izay dia hoy ny soratra masina ny devoly koa mino ary tsy miraharaha fahotana sosialy fa manao ny karazana fahotana sosialy rehetra fa mino ny devoly nandalo Jesosy indray mandeha dia ny devoly nalala hoe ino ny zanak'Andriamanitra mino izy fa ahoana ny fiainana andavanandro tsy mifanaraka amin'izany tamin'ny fotoam-pifoazana hafa koa dia hoy koa ty mpitoroteny mino anao voavonjy ianao na mijangajanga azy na mamono olo azy fa le teny hoe aza mamono olo aza mijangajanga tsy manan-kery aminao zany rehefa mino anao voavonjy ihany ianao misaraka roa mihitsy le izy ka le anankiray amin'le hoe Jakoba kankana ny anankiray hoe tsy afaka mahavonjy tena eo anatrehan'ny fahavalo fa le anankiray koa dia ny hoe rembon'ny fahavalo izay rehetra tonga eo ao anatin'izay rembon'ny fahavalo izay rehetra tonga eo ary amintsika malagasy voalohany tena mifoha fa rehefa avy eo lasa fomba fifoazana voalohany rehefa tena mifoha avy eo lasa fomba fifoazana zay ny mitranga matetika rehefa isy ny asa sy ny fampaherezana tonga amin'ny sakristy vavaka miondrika kanefa rehefa avy eo mindresaka rehefa avy eo mifanontany vaovao dia ondray mitarika vavaka atsika tonga dia moka dia amin'ny dia devoly inona ny voaka amin'izany mamperitreritra zany eto le kankana ilay tsy fahafana miady amin'ny devoly ary le tsy fahafana mahavonjy tena hovain'Andriamanitra tena hovaina ary ny anovany azy misy teny anankiroa miverina eo dia misy teny anankiroa miverina ery afara le teny anankiroa miverina alohan'ny anovany azy dia zao zano hamonjy ianao ho Jehova ary ny ray masin'i Israely no mpanavitra anao ary le teny anankiroa miverina rehefa manova izy dia zao indray nataony fa ianao dia ravoravo amin'ny Jehova ary ny ray masin'i Israely no reharehanao zany hoe ao anatin'ny arofanina anankiroa ao anatin'ny manda no ametrahany antsika
kankana tsy mahay ninina nefa vaina ho kodia vy vaovao. Zay ampitovy tantana ny tendrombohitra, ampitovy tantana ny avona, ka tsy mba feo miantso any anefitra fotsiny fa tena fanovana lehibe hita eo amin'ny fiainana. Zany zavatra izany. Tena fanovana lehibe hita eo amin'ny fiainana izany. Ary ny tokodiny hoe Jehova ny mpanavotra, ny ray masin'i Israely no mamonjy. Zany ny tena hita eo. Ary rehefa izy no manova, miova ianao. Ary tena miova. Ka le famelan-keloka tsy hoe nahazo famelan-keloka tao amin'i Jesosy aho, dia vita treo. Fa le fahasoavana tsy fahasoavana raha tsy entina manasoa. Le fahasoavana tsy fahasoavana raha tsy mahatonga fanomezam-pahasoavana. Ary ny fanomezam-pahasoavana tsy hoe le zavatra nanako, fa le zavatra raisin'ny olona avy amiko. Zay natao hoe fanomezam-pahasoavana. Mandray fahasoavana avy amiko ny olona. Ka eto everinao zany elanelana ne zany, kankana tonga kodia vy. Tsy kodia vy arafesina fa kodia vy vaovao. Kankana zany vy afaka nova tendrombohitra, ampilamina tendrombohitra, ampietry avoana, tsia. Fa mila karazana bulldozer mihitsy manao zany. Fanovana lehibe hita eo amin'ny fiainan'ny olona zany amin'ny famindrampo n'Andriamanitra. Fanovana zany. Ka le famindrampo tsy famindrampo raha famelan-keloka fotsiny. Le finoana tsy finoana raha famelan-keloka fotsiny. Le fahasoavana tsy fahasoavana raha famelan-keloka fotsiny. Ary le soratra masina tena lainga raha tsy manova olona. Fa ny fitambarany hoe finoana, fahasoavana, soratra masina dia dinio tsara ny fipetrany. Kodiarana nanaovantsika loteranina anio, fa tsy latabatra. Kodiarana nanaovantsika anio. Ny soratra masina no ambony, manaraka azy ny fahasoavana, ary manaraka azy ary mafarany ny finoana. Dia dineo tsara ho an'ny mpanota zay tena manatona tokoa ny tenin'Andriamanitra, dia miodina makeo amin'ny fahasoavana. Miodina makeo amin'ny fahasoavana. Ary zay vidina eo amin'ny fahasoavana izay dia voavela ny helony, ary mitombo ny finoany, dia miakatra makeo amin'ny finoana. Kanefa tsy zay ihany, fa iny fiakaranao amin'ny finoany ao amin'ny soratra masina iny indray mahatonga fizarana finoana, hanome fahasoavana ny hafa. Miodina mamindroso ianao, dia iny fa mahazo fahasoavana ny tenanao. Miodina miverina ianao, iny fa mahazo fahasoavana ny manodidina anao. Ary zay zavatra roa mitana zay, zay no hevitry koboribory io. Fa tsy hoe vakinao fotsiny makany, fa vakinao makany izy ary vakinao makaty. Satria mifameno tsara reo. Raha tsy azonao zay, dinio ny tantaran'i Paoly. Dinio ny tantaran'i Paoly. Paoly anisan'ny nanentin'ny finoana. Zao ny tantaran'i Paoly. Mpanenjika izy. Tonga teo amin'ny lalan'i Damascus nisy eo tamin'i Jesosy. Ary dia eo izy niova tanteraka. Niona tamin'ilay teny tonga nofo izy. Dia nandray ny fahasoavan'ny famelan-keloka, niala taon'ny fahajambana. Ary avy eo amin'ny fahasoavan'ny famelan-keloka izy no tonga niorina mafy amin'ny finoana. Ary efa niorina mafy amin'ny finoana izy, nitoro ny tenin'Andriamanitra. Ary efa nitoro ny tenin'Andriamanitra izy, nanaparitaka tamin'ny finoana tamin'ny hafa, ka natonga fahasoavana ho an'ny hafa. Ary miporofony ny natonga azy nitety tany taloha dia ny hamono kristianina sy ny ampiditra fijaliana ho an'ny kristianina. Fa ny mahatonga azy nitety tany taty afara dia ny hahatonga ny olona ho kristianina ary nizara an' Jesosy amin'izay rehetra. Ilay kankana lasa niodina ho tonga kodia vy manoritoro.
Ny ataon'Andriamanitra aminao voalohany, izy nanovany tenany mba hahafahany mamonjy ianao, dia ny ataony ianao koa dia ny mamonjy ianao izy mba hahafahany manovanao tanteraka. Ny olona voavonjy dia ny olona miova fiainana. Zany no teny olona voavonjy, ny olona miova fiainana. Mpangalatra teo aloha tsy mpangalatra intsony, jiolahy teo aloha tsy jiolahy intsony, mpangalam-pahadona mpitsangajanga teo aloha tsy manao zantsony, ary tsy hoe tsy manao intsony fotsiny, fa mitaona ny olona hiala amin'izany. Hitaona ny olona hiala amin'izany. Fa itsika le adama helantsika malagasy mahay mampikambana zavatra tsy tokony hikambana. Na mampikambana zavatra tsy tokony hikambana. Nambarako tia indray mandeha, tonga taratara aho niakatra ny toby-lehibe ntsika ny Farimena, dia mandeha ao tokotany ao dia misy olona anankiroa mindresaka. Ny dia nalaminako tsara ny fotoana, natao aloha ny famadihana mba ahafahako mamonjy toby. Zay ny fandaminan'ny fotoana. Olo anankiray, ny anany toby ny lara-pahamena, fa rehefa aveo tanterako amin'izay ny amin'ny famadihana. Mampiaraka zavatra roa tsy tokony hiaraka. Mampiaraka zavatra roa tsy tokony hiaraka. Zany hoy izy. Ary le fandrazana fanasany tompo eto dia tena mandrara an'izay. Le tena mandrara an'izay zavatra anankiroa tsy mety miaraka izay ampiarahinao. Satria le tanana ametrahana ity tenan' Jesosy ity tsy azonao ampiasaina amin'ny fomba hafa anaovana zavatra hafa. Tsy azonao hitaomana olona hoe andeha hijangajangana hiaraka amiko. Tsy azonao hitaomana olona handehananao hangalarana, satria na mipetraka teo ny tenan' Jesosy no mipetraka teo. Ny tenan' Jesosy no mipetraka teo. Le vavanao io, ny teninao io, ambarany ny bokin'ny Jakoba tsara hoe ny loharano ndray tsy mahazo mamoaka mangidy sy mamy. Dia izao ny tenan' Jesosy, ny ran'n Jesosy no nampidirinao tao mikasika ny molotra ao. Nahoana mosy ny molotry ny vadin'olona mikasika an'io? Zany tsy miamy zany. Nahoana mampipemby fahotana? Tena mahagaga tompoko. Raha fandikana ny didin'Andriamanitra ny tenenina fiomezana ny ataontsika. Mampieritreritra io. Zay ny dika zay efa maivana amintsika na teo fahotana. Ary ankehitriny lasa kilalao mpiarahamonina ty fijangajangana ity. Lasa kilalao amin'ny fiarahamonina io. Ka dinio. Sao dia mbola Jesosy mamonjy nefa tena manova. Zany tena manova. Tena manova antsika Jesosy. Ary zay ny tediaviny amintsika. Ny taraina mpijoro vavolombelona teto hoe nakaiza ny fanahy. Na aiza le tamin'ny andro tamin'ny 2700 to mangatsika. Mampametraka fanontaniana. Sao fa lasa fomba pifoazana ny ataontsika. Ary sao dia manan-kalaza anniversaire atsika. Fa tsy fiverenana amin'ny fitiavana voalohany. Fa raha vanaovana anniversaire atsika dia maka gâteau dia samy vita. Fa eto manova Andriamanitra. Manova Andriamanitra. Ary zay fanovan'Andriamanitra zay no tiany hiatra amin'ny fiainantsika ry havana. Mba azonao an-tsaina amin'izany hoe Andriamanitra mihitsy no sahirana nanova ny tenany mba hahafahany mamonjy anao. Izao Andriamanitra nidina ho tonga olombelona, tonga zanak'olombelona mba hahafahanao ho tonga zanak'Andriamanitra. Zany daholo ny ao anatiny mba hahafahanao ho tonga zanak'Andriamanitra. Ary mibalizy ary fanina taony dia zao hoe zaho no ray masin'Israely, zaho no mpamonjy anao, zaho no mpanavitra anao. Zay no ataony eo ho tena ary fanina ho antsika.
lalana misokatra ny sokafan'Andriamanitra ho antsika izao ry havana. Ary famindram-po zay ary ny afanao tena miasa hanasoan'ny hafa dia izao mitodika makany amin'ny hafa fanasoavana ny fiainanao. Vavaka mitodika makany amin'ny hafa. Moaly dia niresaka momba ny Ezekia tsika sy ny vavaka. Dia mampandinika anao tsara amin'ity vavaka ty. Dia ho hitanao ny vokany manomboka amin'ny toko 700. Eo amin'ny toko 730 vakiko ny 9 ka hatramin'ny 9. Isaia toko 730 ny 9 ka hatramin'ny 9. Vakiko dia nohy tsara fa io ny fivavakantsika. Ary vavaka izay nitondra loza ho an'ny Israely io. Ezekia nahazo fahasoavana fa ny fanjakany sy ny fireneny nahazo loza. Jereo tsara ny anaran'i Jesosy. Dia nakany amin'ny Ezekia mpanjaka Isaia mpaminany ka nanao taminy hoe ahoana no lazain'ireo olona ireo ary avy taiza no niaviana katy aminao. Ary hoy Ezekia, nakaty amiko avy tany amin'ny tany lavitra izy dia avy tany Babilôna. Dia hoy Isaia taminy, ka inona avy no hitany tatao tranonao? Ary hoy Ezekia, zay rehetra atao tranoko dia efa teny avokoa, tsy nisy zavatra tsy nasehoko azy ny eo amin'ny firaketako rehetra. Ary hoy Isaia tamin'ny Ezekia, henoy ary ny tenin'i Jehovah tompony maro. Indro avy ny andro dia hoentina ny Babilôna zay rehetra ao tranonao sy zay rehetra no arian'ny razanao ka voatahiry mandrak'androany. Eny tsy hisy hijanona na inona n'ino Jehovah, ary na dia niteraka ao aza dia hisy entina koa ka ho tandonaka any amin'ny lapan'ny mpanjakany Babilôna ireo. Dia hoy Ezekia tamin'ny Isaia, tsara ny teny Jehovah izay nolazainao. Ary kosa eny hisy fiadanana amin'ny androko ka andro fehizay. Azonao le vavaka? Raha tsy azonao dia izao. Eo amin'ny toko 730 mivavaka Ezekia. 730 sy 730 vavaka Ezekia. Dia nahazo 12 taona fanampiny izy ho an'ny tenany. Velona 12 taona fanampiny izy. Tonga ny firenena Babilôna nandefa taratasy teo aminy. Faly izy dia nampizahany azy ny zavatra rehetra tao amin'ny efitranony. Dia hoy Isaia, satria nanao zany ianao dia izao ho alefa babo ny fanjakanao, hatramin'ny ateraka ao alefa babo. Dia izao mivaly tenin'ny Ezekia, tsara ny tenin'i Jehovah izay nolazainao. Eny isy fiadanana amin'ny androko dia andro fehizay. Zany hoe ny tenako, fa izay aterako tsy ao anatin'ny fahasahirana an-tsaiko zany. Ny fireneko tsy ao anatin'ny fahasahirana an-tsaiko zany. Fa ny tenako izay ny hoy izy. Fivavakantsika andavanandro ny fivavaka Ezekia ty e. Misaotranao Andriamanitro fa novelominao, mamelany heloko ianao. Zary zay raha nisy 30 segondra dia manao 10 minitra amin'izay. Ny omboko Jesosy dia mba harovy. Ny tranoko Jesosy dia mba tsy dio. Ny zanako Jesosy dia mba ataovy tafita. Ny ravozako Jesosy dia ataovy salama tsara. Ary zay rehetra tsy voatony ny vavako Jesosy nefa mahasoa dia ataovy. Amin'ny anaranao nangatahako izany. Amen. Iza ny tena ivo mivavaka le olona mba valio? Andriamanitra sa ny tenany? Tenany. Vavaka tia tena. Tsy mba famindrampon'Andriamanitra ny eo aminy. Tsy mba famindrampon'Andriamanitra ny eo aminy. Fa ny rainy izay ny an-danitra, tsipika ray fotsiny mikasika antsika. Ina ilay tsipika ray mikasika antsika? Omeo anay anio ninona? Ny anona sazana isanandro. Fa ny sisa mikasika an'iza daholo? Mikasika an'Andriamanitra, mikasika ny namana. Tsipika ray. Fa tsika rehefa mivavaka, tsipika ray mikasika an'Andriamanitra,
zara raha misy mikasika ny hafa tsy epika zato mikasika antsika. Zay ny fivavakantsika, vavaka fitiavatena, vavaka ny Ezekia. Ary zay no tonga ny zanak'Israely bambo tany Babilôna, satria nany mampanjaka ny aza tsy niraraha azy. Ary mety ho zay koa le vavaka tokony ataontsika, vavaka todika makany amin'ny hafa. Raha misy olona tena tsy tianao, tena mandolia, vava ho an'ny olona hiny. Ary tena vavaka hahatonga azy hiona amin'Andriamanitra. Reo dahalo mandera ny tanàna rehetra reo, vavaka zay tena ho an'ireny. Reo kandida maro irotsaka président de république mivavaka ho an'ireny, fa tsy hoe mandray vola amin'ireny. Satria ny mivatonao no vidiana, ny fifidiananao no vidiana. Any andafy any 7 taona mipetraka tany Amerika ry havana, mbola tsy nahita président américain nizara vola. Tsy misy zany. Ary heverin'ny lalàna amerikana fa tena kolokolo zany. Satria fifidianana ny safidin'olona. Ka tsy miditra amin'ny raha politika itsika, fa hoe mitodika makany amin'ny hafa ny fiainanao. Fanasoavana ny hafa ny fiainanao. Tahaka ny Paoly, taloha fanaratsiana sy famonoana ny olona, taty afara fitaomana ny olona hiditra ao anatin'ny fahasoavana. Ilay kankana lasa tonga kodia vy vaovao, maranitra, sady nandresy zay rehetra teo amin'ny fiainany, no koa mampandresy ny hafa zay rehetra mandavo azy sy mahatonga azy ho andevo. Zay ny tena izy. Ary zay ny tena hoe ny famonrampon'Andriamanitra dia mamonjy no sady manova ny fiainan'ny olona zay miankina aminy. Mba hataterahany zany ny famonrampon'Andriamanitra dia nanova ny tenany mba hafahany mamonjy sy nanova antsika. Ary tsy hoe fihetsepo le famondrampo, fa ny fon'Andriamanitra mihitsy no tia no tafiditra ao anatin'ny fiainanao, ka hitodika tanteraka ho amin'Andriamanitra isika rehetra. Ho tanterahin'Andriamanitra amintsika ane zany, ary ataony tena vavolombelona zany isika eo amin'ny fiainantsika. Iaraka hivavaka tsika rehetra. Misaotra anao ry Jesosy Kristy Tompo, noho ny amin'ny fitiavanao lehibe tsara indrindra, satria mba hahafahanao mamonjy anay sy nanova anay, dia anao Jesosy nanova ny tenanao ary mamonjy anay. Dia mangataka anao Jesosy, aza velanao hanamaivana ny fahotana izahay. Fa raha eto amin'ity fiainana ity amin'izao fotoana izao, ny jentilisa mampiasa ny fombafomba kristianina mba hahafany mivarotra zay ompelantanany. Ohatra ny mpanakanto amin'ny hira-folo zay ao anatin'ny takelaka mangirana, dia asiana hira-pivavahana 2 mba hahafahana mamarotra sy mahalafo zany CD na DVD zany. Ary eo amin'ny fiainan'ny fiangonana Jesosy dia arakaraka ny hanekena ny ampidirana amin'ny fomba jentilisa ao anatin'ny fiangonana no heverina hoe mandroso ny fiangonana araka ny toetrandro ny fiangonana. Dia mangataka anao Tompo, avia ianao, vonjeo zahay Jesosy, vonjeo zahay Jesosy, vonjeo zahay Andriamanitra. Fa raha ianao no mamonjy anay, dia voavonjy izahay. Raha ianao no mamerina anay, dia tafaverina izahay. Angatanay aminao zany Jesosy. Dia mangataka antsika toy hivavaka Tompoko. Miondrika anao mivavaka. Fa Tompoko,
antsoa Jesosy. Mamerina antsika Jesosy ankehitriny ary mamonjy antsika Jesosy ankehitriny. Antsoa izy. Antsoa izy mba hamonjy sy hanova tokantranonao. Antsoa izy mba hamonjy sy hanova ny ray aman-dreninao. Antsoa izy mba hamonjy sy hanova ny tanàna kely misy anao, ny firenena misy antsika. Antsoa izy mba hamonjy sy hanova ny fiangonantsika. Eny antsoa izy mba hamonjy sy hanova zao mahafifoazana antsika izao. Favaka antsika tompoko. Ary tsy mivavaka fotsiny. Tsika sendrasendra ny teny izay anankiroa mifanesy. Ny anankiray dia nandiso fanantenanan Jesosy tsika. Ary zao te hamerina anao izy. Bebaka tosika tompoko. Bebaka tompoko. Bebaka tsika. Fa sady hamonjy no hanovanao Jesosy. Sady hamonjy no hanovany tokantranonao Jesosy. Sady hamonjy no hanovany ny zanakao Jesosy. Vavaka tompoko, bebaka tompoko. Bebaka tompoko. Raha mahita andreto ankizy vavy maro reto, ny antsony tovolazy eo dia sipa. Zany ve ny anaran'ireo ankizy ireo natao hijangajangana. Manaiky azy zany ve nareo ankizy vavy ho fijangajangana ny hafa. Dia nio zany. Dia anao lehilahy koa fisaka mahita vehivavy hijangajanga. Bebaka antsika tompoko. Jereo amin'ny firenentsika. Arakaraka ny mahajentilisa amin'ny firenentsika, ny heverintsika mandrositsika. Arakaraka ny mahajentilisa amin'ny fiangonantsika, ny heverintsika ara-toetrandro ny fiangonantsika. Koa na dia atao ampiavionana zany mariage de balle sy falotonana mitrangany amin'ny hotely. Favaka tompoko. Favaka antsika. Ary tena mangataka antsika pastora namako hivavaka. Fa matetika ny fitondran'ny tena antsika pastora namako no mandavo kristianina maro. Favaka antsika. Mangataka antsika mpiandro maro hivavaka. Fa tena matetika ny fitondran'ny tena antsika mpiandro maro no mahatonga ny maro tsy te halala an'izao Jesosy izao. Favaka antsika mibebaka tompoko. Samy mibebaka. Ty diavin'i Jesosy zao ankehitriny. Aoka antsika bebaka. Aoka antsika nantona azy. Aoka antsika nantona azy ankehitriny. Fa mamonjy izy ary manova. Zay ny tena tediaviny androany. Mamonjy izy ary manova. Tsy te hiova va ianao. Tsy te hiova va ny tokantranonao. Tsy tianao hiova va ny ankohonanao zanakao. Aoka tompoky bebaka. Aoka nantona azy isika ankehitriny. Mba tsy fomba mpifoazana. Zay ny fomba tao. Fa tena fifoazana. Mandray an Jesosy. Zany tompoko tetiavan'i Jesosy. Ary zay ny tena tiany hanomboka fitiavana vaovao miaraka amin'ny isika. Aoka nantona azy. Manatona azy. Manatona azy. Tsika tanora manatona an Jesosy. Manatona an Jesosy tsika tanora. Fa tetiavan'i Jesosy tsika tanora hibebaka. Tetiavan'i Jesosy tsika tanora hanatona azy tanteraka. Manatona an Jesosy tompoko. Manatona an Jesosy. Fa ny tena mitady anao zay ankehitriny. Manatona an Jesosy. Fa Jesosy mitady anao, manaiky anao izy raha manatona azy anao. Te hamela heloka anao izy, te eo aminao izy, te hanova anao izy. Aoka natona azy tompoko. Aoka natona an Jesosy. Tsika ny tokotany ihany, aoka hivavaka. Vavatsika. Fa tediavin'i Jesosy zany ankehitriny. Zay ny tediaviny. Zay ny tediaviny. Fantany tsara ny mandavo anao.
Fantany tsara ny toetranao. Fantany tsara ny mombanao rehetra. Fantany tsara izay rehetra feninao na ny vadinao aza tsy mahalala. Fa Jesosy mahafantatra. Dia te hanovany zany izy ankehitriny. Aoka ry havany bebaka. Aoka anatin'azy isika amin'izao fotoana izao. Fa tediaviny ny tompo ianao. Ho eo aminazy ianao. Izay ny tena tediaviny aminao. Kankana ianao. Raha mijana amin'izany toerana mahakankana anao zany ianao. Ho rembony devoly. Tsy havontsy tena. Fa tiany ianao ny voanako dia vaovao. Sady mandrava ny fahotanao. No mandrava ny fahotan'ny hafa koa. Zany tediavin'i Jesosy tompoko. Aoka tsika tompoko ibebaka. Aoka anatin'ny tompo isika androany. Fa tediavin'i Jesosy isika. Tediavin'i Jesosy isika. Aoka anatin'azy tompoko. Aoka anatin'azy isika. Aoka tsika anatin'azy. Fa tediavin'i Jesosy isika. Vavaka tompoko. Aza zany jerenao. Jesosy jereo. Fa mandalo eo aminao izy. Jesosy no atony. Fa izy no mpamonjinao. Izy no mpamonjy ny zanakao. Izy no mpamonjy ny ray aman-dreninao. Izy no mpamonjy ny mpiray-tam-po aminao. Izy no mpamonjy ny firenena malagasy. Izy no mpamonjy ny fiangonana misy antsika. Manatona azy amin'izao fotoana izao. Manatona azy. Manatona Jesosy ry tanora. Raha tsy zany ianao ravarava amin'ny fiainanao. Manatona ny Jesosy. Fa tediavin'i Jesosy zany amin'izao ankehitriny izao. Manatona an Jesosy. Manatona ny Jesosy. Fa te hamonjy anao izy. Te hanovanao tanteraka izy. Manatona azy tompoko. Tena manatona azy. Vavaka tompoko. Vavaka tsika tompoko. Vavaka tompoko. Vavaka amin'ny Jesosy tompoko. Tena tianao zao Jesosy aka mivavaka amin'ny Jesosy tsika. Fa tena tianao tanteraka izy. Mihoatra noho ny fitiavany rehetrarehetranao. Ny fiomehezana tamin'ny tena nijangajanga. Milaza toetra maro zany. Nahoana anao mahaviononao amin'ny fahotana? Fahotana tena marikoriko an'Andriamanitra. Ilazan'Andriamanitra reto mpanompo sampy. Ny fierenana, fijangajangana, mpanompo sampy. Zany itenenan'Andriamanitra azy, mpanompo sampy. Ka aoka tompoko hibebaka tsika. Aoka anatina ny tompo isika amin'izao fotoana izao. Iaraka itsangantsika rehetra, anao hira tsika. 7:9 meonao ny feony dia aleo zay hira amin'ny Jesosy. Miara mitsangantsika rehetra tompoko. Tsika ny tokotany mba mitsangana. Miara mitsangantsika rehetra. 7:9 meo ny feony. Or Jesosy mifaly ny foko. Dia ny feony fotsiny meonao. Falene fo ajanony amin'izay le orga vitrana kamba mangataky ndrindra re ao ary mifonami tovy mafy ny efa mangataka fona amin'ny tompo isika. Tanone zanakao mba tsy ho very. Tano wakaki yanao. Zaza adalaka mety mieri. Radi la vitrana. Azama nareye zami talau. Fambavu njehu wanye. Tenama antasi urire yau. Jesusi melukabe. Ne fama niri
Jehova o tsara katahano hoanao ary ny zavatry zay voarara tsy mba ataoko izao raisore tompoko ny fikasako raiso ny foko hoan'ny raha ny marina no ialako dia tseo sy ampy fa ianao ry mpamonjy mahery no tsy mba mety mandao ary izao dia tsy mba irery fa tsy ho lavitrana anaka hamonjy anao tokoa ny tompo ary anaova ny fiainanao amen. Petrakantsika tompoko.